Mbola tsara mbola tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsy ankagnavaka. Za magnano condoléance amin'ny havagna jiaby mpitologno agny Toliara, ny havagna ze naty fianakaviagna, condoléance aminareo jiaby, enga anie Ndragnahary agnamia rô tany manintsinintsy mba hahita paradis Inshallah, angatahagna amin-dragnahary. Ary hitantsika ma zao io karakory asan'ny gendarme à Madagasikara. Za boka tsy voly magnambara aminareo, gendarme io letry fa ela, letry fa ela zio fa former ny club 48. Zegny avy any gendarme jamais reo magnova toe-tsaigny amintsika ao. Jamais! Fa nambarako anareo, gendarme fa nandeha ni-choisir-ndreo olo avy ampovoan-tany majorité. Gendarme fa nandeha ni-informer-ndreo Madagasikara, naparitaka agny amintsika la côte, olo avy agny ampovoan-tany. Andeha hamono zanakatsika raha fa mivolagna resaka demokrasia, raha manohatra io centralisme io, raha fa mivolagna etat federaly manohatra centralisme na manohatra raha tsy fagnaraka amy tanitsika fa igny raha mahazo iry havatsika, raha mahazo iry rahalahintsika, iry anabavitsika, iry zandritsika, iry zanakatsika, vono, tifitry bala réel. Nareo mbola volagna zegny gendarmerie? Non. Ny militaire. Parce que efa nambarako anareo, gendarme, miaramila, olo ray ihany reo. Malagasy zegny reo. Sahinao ve mandeha mitifitry malagasy ohatranao? Raha masahy mitifitra amy bala réel malagasy ohatranao dikan'zegny tsy malagasy ianao. Tsy malagasy ianao raha fa mitifitra za ça c'est une meurtre assassin une enfant du sud raha malagasy ianao une enfant du sud. Ke tsika zao ty ma olo avy agny lakôty mba tokony mba misaina fa nambarako anareo ko reo fa nahita gendarme avy ao ampovoantany amitsika lakôty agny arevanareo maso surtout reo mampivoavoa hegny amitsika lakôty agny io reo mihevitra anareo zao ty fa domine fa tsy masaky miteniteny reo miezaka mi detruire la vie ny zanakanareo. Zegny ny mahatsara amitsika Madagasikara io ao mba olo zanaka ny tany igny eo manao mpitandro filaminagna amy tany igny eo fa tsy boaka amy foko tany hafa, Madagasikara tsika samby amy fokonany, Antananarivo misy fokonany, Toliara misy fokonany, Tamatave misy fokonany, Fianarantsoa misy fokonany, Majunga misy fokonany. Dans six provinces Madagascar io samy managna foko atsika. Ary mba aoka anareo tsy andeha integrer gendarme boaka aminareo club 48 aby io afafinareo magnerana Madagascar jiaby io. Andeha hamono zanakan'olo avy agny amy faritry. Raha io fa ela raha io ni-former ny club 48 fa nambarako anareo amy gendarmerie reo tsy magnamia côtier maro le grand officier amy gendarmerie parce que fa io for- io fa io zegny maramila nandeha ni-former-ndreo le gendarme ty ananjanakatsika zegny aviandreo sans pitié reo nitifitry anareo olo avy agny lakôty. No nino? Parce que anareo fa haindreo fa tsy razana raiky ndraiky rô fa considerendreo ennemi. Ke anareo koa fa ni-considerendreo ennemi, ben anareo misy le droit koa mandeha mi-considerer reo ennemi. Fa nambarako anareo aza anagnana kidikidy izy koa olo fa nandatsa nandatsaka lio ny havanao nitifitry havanao na gendarme na colonel izy na nino izy mba tokony mangala decision immediate anareo raharahanareo zanakandreo mandeha lekôly Raharahanareo vadindreo mandeha bazary. Raharahanareo vadindreo mivarotra amy lalagna. Raha fa magname anareo leçon rô, amaiza leçon koa rô. Alaiva ny zanany, alaiva ny vadiny, mamany, babany hainareo tampitrahany, tsika samy malagasy e. Fa nambarako anareo tsika ty agnatin'ny boite d'allumette. Boite d'allumette zegny araiky koa fa mirehitra agnaty ao. Ino ma ny azo atao? Mirehitry jiaby igny automatique. Ke mpizava reo fa tsika jiaby tragno araiky ao. Atsika jiaby tragno araiky ao, Madagasikara io ntsika. Mpizava reo, ampizava reo gendarme io ma fiaignanareo koa en danger ankilanareo. Aza ambela salama reo ankilanareo. Aza ambela salama tokantragnondreo ankilanareo. Aoka nareo mba mangala andraikitry ho an'ny sécurité ny zanakanareo fa sinon zanakanareo lany vonegna lany gadraigna tsy amy rariny amy tanàna io ao fa gendarme aby io fa tsy gendarme navy andeha hagnano lalàgna amy fahamarignana avy andeha hagnitsakitsaka ny zonareo amy tanàna io ao na tsika mivolagna zao io ao Vohemaro Fitsandragna fasimainty ô fa feno lopitaly ô zao ty fa marary. Malahelo antena maregny raha jiaby mandalo voay maro. Fitsandragna fasimainty ty. Efa mandeha mare fa mahazo mahazo menace maire andreo moa fa tsy afaka mihetsiky vokisagna vôla hely. Ke nareo tsy malahelo mahita havanareo marary boaka am raha provoquer-gna, tsy raha hoe ke naturel raha provoquer-gna, mahafaty zanakanareo izy, ça c'est famonoagna olo ange zegny e, famonoagna olo raha ataondreo amizegny e, ke gendarme mandeha mandrara anareo eo tsy sakinareo midriky mandeha midriky am tokantragnony zanakandreo re, zanakandreo mandeha lekôly re mbola tsy sakinareo manambotro izy, nefa ninareo maty eo, andraikitry alain'ireo gendarme aby io andraikitry mbola mamono anareo koa. Anareo mbola matahotra mandeha manamotro zanakandreo manamotro vadindreo dikazay anareo tsy tia zanakanareo zalah anareo tsy tia zanakanareo surtout antsika boka faritra za mivola anareo mankatia taranakanareo na mankatia zanakanareo da c'est ka mbola zanakanareo tifitifirin'olo vonivonen'olo ary mangina mizahava fo za karaha ataoko boka za na lavitra aty za fa nagnano tamy tanàna ito Tsy zaza raiky mandeha mahavita raha am tanàna io ao. Surtout anareo misy mandefa message ao hoe ke ah avy aty anao koa andeha hiady. Ny nataoko am tanàna io tsy vitanao mivolavolagna zay ndraiky compte fake nao io ao. Compte fake nao io ao ny nataoko am tanàna io. Anao koa nagnano io za matoky anao nangera am patalogno namany am patalogno. Mais vava io ko oka an mba fodifodia hely fa za fa nagnano tam tanàna io. Ny reste raha mety ataoko zao magnamia conseil. Zegny ny mbola mahatsapa avenir ny tarankanany. Mankatia tarankanany. Olombelogno zay mila guerrier miaro fiainagna ny tarankanany. Est-ce que olo fa masaky mi-detruire la vie ny zanakanao zegny? Aza matahotro koa mi-detruire anany. Mba hivoaha fo nareo io mba hiaro tarankanareo fa tsy andeha hiaro n'olo. Raha fa nambarako anareo eto fa tsy rary raha mavoatsika avy agny lakôty noho n'ino anareo mandeha magnapetraka olo am pouvoir olo tsy zanaka ny tompon-tany majorité. C'est normal reo mahavita magnano accord en impossible amin'olo hafa parce que reo tsy mijery fatinareo am tanàna io ao. Tasianao Rakotomanga zegny tsy mijery fatin'ny zanakanareo ao. Zao voemaro fa feno lopitaly. I Rajiren'i Tasianao Rakotomanga zegny vola hiditra am-posinany, nareo tsy taranikanany fa reo olona avy ampipetraka am tanàna io zany kabory zany reo na avy mipetraka ao reo mijery mijery fatin'ny zanakanareo. Hypocrite fô ataondreo aminareo ao. Avenir ny zanakanareo am tanàna io mibekana ny zanaka zanakanareo amina marais. Ny manahiragna rô fa tsy zanakanareo maty ny maharavoravo rô anie e! Fatin'ny zanakanareo ny maharavoravo rô. Tasianao Rakotomanga zegny, madame la préfet zegny, adjoint ny madame préfet, préfet ny degode an! Karaha zegny moa maire napetraka andreo jiaby amin'ny place jiaby ao majorité, jiaby fa voavidy, jiaby misolelaka. Député fa tsy masaky mivolagna. Anzay mpisolelaka ankilandreo no nino? Izy koa député côtier araiky na aroe, maire côtier araiky na aroe, azon'ny groupe marobe ankilandreo reo tsy masaky mihetsiky parce que tsy maro côtier mitondra anareo aminareo la côte ao, zany kanolo avy agny ampovoan-tany. Fa nambarako anareo Tananarivo ampodiko eto. Tsisy andra Antananarivo magneky anareo côté manjary maire na manjary député na manjary président fokontany amindreo ao. Impossible. Ke nagnino anareo mandeha magneky raha karaha zegny amy tany misy anareo ao? Nagnino anareo mandeha magneky raha karaha zegny? Anareo mabado naturel ny nalatsaka Andragnahary sa magnabado tegna? Sa mety mivolagna fiainagna ty mety ho velogno lalandava fo za. Na mavozo miady anao na tsy mavozo miady anao maty fo. Tia tsy tia, mandry agnabony fandriagna anao anao maty, mihina anao maty, mandeha milalagna anao mety maty, ke nagnino tsy arovagna ny taranaka? Mba misy agnajan'olo toe toe-piaignana anao amy tany misy anao, amy faritry misy anao, fa tsy mandeha mivoaty zanak'olo fa ndeha apetraka amy place eo, eo amizay reo magnavoavoa tegna aminareo eo, an, katikaty maro maventy, ndraiky anareo ry tsisy asa, olo boaka Antananarivo agny afarigny mandeha miasa agnatin'ny faritrinareo ao. Za nagnano deux fois aller retour Mada tary agnatin'ny tomobily za kinia exprès za mandeha mangala taxi brousse beka ahaizako raha jiaby mandalo amy lalagna regninao agnatin'ny tomobily ao nahazo asa agny Nosy Be nahazo asa agny Diego nahazo asa agny Ambanja olo baka Antananarivo nefa na amy tanànantsika ao olo aby ao tsy ampiasainareo siramamy biagna ary nahazo Mamy Ravatomanga fa olo Antananarivo fo ankamaroazany miasa agnatin'ny zo ao Ke nareo mihevitry marozy io ndeha agnabiagna bois entreprise aminareo ao, ke anareo ao moa agnatin'ny benefice ny entreprise andeha amboarindreo, andeha developendreo ao. Fiaignanareo mila fiaignanareo mila transformendreo amin'ny esclave, forcé. Parce que haindreo nareo tsy guerrier. Guerrier eto amin'ny tanàna eto fa lany fa tsisy. Fa vita. Ny reste eo sasany volagna fanorolahy mandeha manorogna rahalahy fony voilà zegny raha hainy fa tsy andeha hanorogna fahavalo andeha hanorogna rahalahy. Za karaha ataoko tsy tsy itiavako magnano morengy parce que za tsy tsy tiako mandeha manorogna rahalahiko, za tsy mahatorogna rahalahiko, za mahatorogna adversaire anakahy, anao ndraiky koa nitsangana eo no adversaire anakahy vraiment andeha hamono za eh ben za mampizaha anao, io tsy raha misy sarisaregna. Fa guerrier zegny an-tanàna an, tokony mba miaro tanindrazagna anany. De aoka nareo fanorolahy amy tanàna io mba mifohaza mifohaza ny hafa masonareo. Tsara raha ataonareo marigny miady morengy, mais morengy io nianarantsika tamin'ny andro taloha, tamina mpanjaka tamin'ny andro taloha, histoire ny morengy io, c'est le guerrier. C'est le guerrier miaro ny tanindrazgnany. Azo raha boka tam tany nankarigna tao morengy io. Kaboanareo zala mahafanorolahy zala e. Aboanareo mahafanorolahy zala e. Aza ambela taranakatsika zala mba hoe andeha limlimegna am tanàna ao karaha io andeha vonegna detruire la vie taranakatsika mandimby zalahy aboa guerrier am tanàna io ao aza magneky eky ataon'olo raha karaha io. Malahelo fone mahita raha karaha io ry havako aby, faty olo mandeha ataondreo gendarme aby io, ka tsika zay efa ni-considerer ndreo karaha ennemi boaka ivelany, karaha entre americain ndraiky la Russie, zegny ataontsika ndraiky merina ndraiky côtier amy tanin'i Madagasikara io, nanjary karaha histoire ny la Russie et americain, tsy mifankatia olo aroe io. Nefa antsika ao au contraire antsika tragno araiky tsy mifankatia zegny no nino araiky tegna ambonimbony tegna tegna ambanimbany ny sasany Hoe za malandilandy malemilemy fagneva donc za plus intelligent que reo malgache joby aby ty an! Raha io boka misy Antananarivo ao fagnavokavagna zay, za nagnano quatre ans tatsy efa atao za ni-condamnegna mikasiky ty federalisme ty, za nahita tsara beky ny karakory ataony Tananarivo miegny, borizany malandy fa nambarako anareo tsy mankatia borizany mainty ao Antananarivo ao, surtout ny gita volo koa izy amin'igny e, ry kalangita zegny igny. De reo borizany mitilizy raciste eo Antananarivo ao reo izy mitondra antsika zao hitanareo ery Andry regny na olo miaigny miaraka amindreo Antananarivo ao fa mbola tsy tiandreo ka anareo la côte agny ho tiandreo non non. Tsika avy agny Lakoty mba mandiniha hely anareo. Anao koa nahita olo tsy mankatia zanakany ke zanakanao agny koa ho tiany. Ah, volagna fa olo marary loha zegny. Tananarivo ao fo raha fa maintimainty, ngita volo amindreo tsisy dikany, firavokavahandreo Tananarivo ao, raha zegny misy Tananarivo ao, nefa ny tompotany Tananarivo ao, mi-subir raha zegny. Ke aoka tsika avy agny la côte mba mahatsapa. Mba azovy un jour andeha apetraka tsika am président io. Mba voler zeky anareo mi-vote olo avy ao Antananarivo apetraka am pouvoir io, koa te hampandroso Madagasikara io. Fa raha fa candidat avy ao Antananarivo ao nitsangana io, tsy maintsy mandeha mikolokolo io Madagasikara io. Parce que ino? Tananarivo tsy ankamaroazan'ny olo Antananarivo mankasitraka ty Etat federaly ty. Tsy maro. Mizava nareo saky fa olo lasa candidat Tananarivo tsy miresaka resaka Etat federaly mihitsiny izy. Tsy maro miresaka Etat federaly ro. Tsy maintsy Etat central ty fo raha andeha ataondro atsika manjary miditra amty esclavage de la cote. Atsika la cote manjary azony esclave. Tsisy fanajagna razambentsika am tany masintsika, taranakatsika lany detruigna, taranakatsika lany tsy mahita fianaragna, lasa ambanimbaniagna fiaignananany, un jour atsika miala fiaignana ty havako aby nandeha nagnambela zanakatsika agnatin'ny difficulté, Ke anareo mihevitra anareo maty ke Andragnahary mi-pardonne anareo nefa raha nambelanao io hainao tokony andeha hiaro io tsy niarovanao. Ke anao mivolagna anao ray aman-dreny, anao mivolagna za niteraka za misy zanaka, za koa matoe zanakanakahy mamelogno za, olo andeha hamelogno anao dejà izy fambelanao agnatin'ny difficulté, anao mbola misy angovo tokony hiaro zanakanao beka izy be misy angovo miaro anao, tsy ataonao ninao, fa miambigna anao matoe izy andeha hiaro anao. Zegny raha tadiavinao am zanakanao? Anao zegny niteraka andeha atao fitaovagna. Ao ny magniraka zanany mandeha magnano makorely. Fa andeha hiaro zanakanao beka zanakanao matanjaka amina marais miaro anao matoe tsy andeha ataonao. Ambelanao reo jiaby lany midriky am prison gadraindreo merina avy Tananarivo feno prison io. Majorité ny juge jiaby amitsika ao reo fo. Tsy basin'ny gouverneur, député, raha jiaby regny, mbola magistrat agny koa. Ke nareo vahoaka côté tsy mamono tegna amizegny e. Merci ry havako aby, fa izy koa nareo naregny message naka ty, mba essaye ampidiranareo hely agnatin'ny loha, essaye-nareo mandinika ambava, homagna, am-po, mieritreritry, Assalamo alaikum ry havako aby, tsiarovanareo voay maro, fa namantsika voay maro ao. Antsika mivolagna zao fa maro l'hôpitaly azon'ny radiation toxique ny fasy mainty mandalo ao an, fa misy mikoaka lio vraiment entre la vie et la mort olo aby am tanàna io ao, mandiniha nareo ry havako aby aoka tsika hitsangana mandraisa andraikitra tsika Madagasikara fa président tsika ty tsy président tokony mety atondra Madagasikara, premier ministre volainareo Ntsay Christian io c'est un premier ministre nandetiky faritany la côte io, Tombotsoan'ny club 48 ny raha nataony ndraiky magnambonimbony tegna am tanànatsika ao, zava villa jiaby nandeha namboariny ao, ninany, zava am lalagna jof an villa maventy, natao karaha lakoron'ny prison lakoron'olo araiky an, Madagasikara milentika izy nanjary nandroso, Karaha zegny koa moa reo mpisolelaka namany aby io, ke anareo magnabignafa maso, anareo mbola magnaraha information, zavanareo raha nandalo i Nepal en 24 heures, reo nandeha nandrongona olo magnambonimbony tegna, zatra mandeha magnambanimbany reo, en 24 heures reo nandeha nandrongona raha jiaby zegny, an, ao viavy ao lehilahy jiaby nitambatra. Ke tsika mba mahatsapa ny rariny, mba mahatsapa koa zegny raha tsy rariny ataon'olo aminao ry havako aby, merci ry havako aby, assalamo alaikum, zay ty ma tsy voly zay magnano tatriky mampatsiaro anareo amty fiainagna ty alohan'izay miala donia ty, insha Allah ta'ala.